dia kay moa zany rehefa mandoko volo ohatr'izao dia ohatrany mikotrana koa satria tsy maintsy natao fohy ahako satria tsy azoko nikitiana intsony ilay caméra dia tsy maintsy ohatrany nandohalika kely teo ahako mba ho hitanareo ny voloko dia efa miarabanareo indray amin'ity horonan-tsary androantsika dia handoko ny voloko ity Clairol ity no marika ampiasaiko dia nice and easy ilay izy dia ny loko medium golden brown no loko dia misy an'ireto akora anankitelo reto izay ho ampiasaina ny loko dia ny developer na ny number 2 dia number 3 conditioner. Number 2 inona ny fiantsoan'jareo anazy color activator dia miaraka amin'ny gloves ilay izy dia miaraka amin'ny instruction dia mazava ho azy mila mamaky instruction na dia efa nataoko ary ity taloha satria tsy mbola nampiasa an'ity marika Clairol ity mihitsy ny ahako dia mba asiana YouTube kely any ambadimbadika any mba andaniana fotoana. Nisy fahadisoana kely nataoko tamin'ny nametraka an'ity loko ity tao anatin'ilay color activator satria le lohany kely fotsiny tokony nasoroko fa ohatrany zavatra ngeza be no nasoroko dia lasa nivoaka n'ilay boaty kely itsy ilay loko avy eo hitanareo ihany moa izany ny zavatra tiako lazaina fa tsy tokony ho nataoko lavaka be zany izy fa na tsy tokony nasoroko izany ilay loko fa tokony navelako teo dia lasa nivoaka ilay loko hitanareo amin'izao fa bon natao ihany izay napety anazy na dia izany ary dia ho hitantsika eo ny vokany amin'ny farany fa izao zany za nataoko eto zany izao manambatra n'ilay loko sy ilay activator dia avy eo atambatra dia atao mifangaro tsara anatin'iny boaty kely iny dia ahositra amin'ny volo.
raha hitanareo manao ratsy tarehy eto a nisy mony zay tao amin'ny tendako tao de vaky le mony a de tratra an'ilay loko a de tena narary be mihitsy eritra reto amin'izany de nisy loko koa ny akanjoko de nasorena kely a fa afaka ihany io loko io avy eo fa zay nahatonga an'le nanao tarehy ratsy teo tena narary be mihitsy nangirifiry be mihitsy le mony tao amin'ny tendako teo. De kai moa zany rehefa mandoko volo ohatr'izao de ohatrany mikotrana koa satria tsy maintsy natao fohy ako satria tsy azoko nikitiana intsony le caméra de tsy maintsy ohatrany nandohalika kely teo ako mba ho hitanareo ny voloko de ohatrany mikotrana mihitsy zany ako manao inona moa fitsonany tony rehefa le ohatrany mandohalika kely iny ianao rehefa mampiasa ny inona ny fe. Rehefa vitsay de maka micellar raha amin'ny garnier fotsiny mafako ny tarehako izay saindra nisy loko faly ery fa ampy ihany le loko fa neveriko fa tsy ampy mihitsy ty loko ty teo aloha fa bon vita ihany natao de ho asehoko anareo ny vokany avy eo de tsy adino ihany koa mamafa ny surface rehetrarehetra zay saindra tratra n'ilay loko de nampiasa ny serviette ty koa de tsy azoko ampiasaina amin'ny zavatra hafa intsony zany ty serviette ty zao fa tsy maintsy rehefa mandoko volo dia foana ny ampiasaiko satria tsy afaka tamin'ilay serviette le loko indrisy mantsy. De tsoroko anareo marina fa tena adiniko naka vidéo an'le voloko rehefa avy nolokoina fa ity zany izy rehefa afaka herinandro iray angamba izy zay de ity zany ilay volo rehefa vita tena tsy de hita tsara mihitsy hoe nandoko volo na tena marina fa bon iny aloha zany ny ambaratonga voalohany de holokona indray izy rehefa afaka 3 volana zay fa de misaotra betsaka anareo rehetra nijery mihitsy manantena fa nanampianareo na de kely fotsiny raha ity horonan-tsary ity azadinao misabone fa misy vidéo foana isan-kerinandro anankiray amin'ny teny anglisy de anankiray amin'ny teny malagasy zay fa de misaotra betsaka anareo nijery de manaraka indray veloma daholo.